Androany nareo an dia hoentina indray any amin'ny La Gastronomie Pizza. Fantatrareo ve izay lasa aty Ankadikely mipetraka? Dia lasa akaikin'ny La Gastronomie Pizza zay mipetraka. Izany hoe lasa manakaikikaiky kely amin'ny mpanjifa izany zareo. Atoroko anareo a, raha avy any Ambohitrarahaba any nareo a, dia tonga eo an-tampon-tanàna Ankadikely Ilafy. Dia mbola tsy eo ilay izy a, fa mandrosondroso kely a. Dia eo aoriana kelin'ny Cycle de la Ruche a, misy a an'ilay plaque La Gastronomie Pizza. Dia eo ilay izy. Mora hita kely e. Isa. Dada Tiffany. Dia zahay a. Food Lovers. Aty Ankadikely Ilafy zao a. Aty amin'ny La Gastronomie Pizza. Ye, misy La Gastronomie Pizza aty Ankadikely Ilafy a. Dia anisan'ny nahafantarana ny La Gastronomie Pizza, izy ny anisan'ny nitondra ny pizza voalohany a à grande échelle teto Antananarivo a. Dia io koa ny pizza nohaniko voalohany. Dia androany a andeha hanao dégustation any tsika hijery hoe ohatrany ahoana ny tsirony a, dia andramantsika izany. Ye, sady zay zany mipetraka aty Ankadikely Ilafy a, dia tena faly be zay satria lasa manakaikikaiky kokoa anay aty ny Gastro Pizza, misy gastro vaovao aty Ankadikely Ilafy. Dia andao ary e! Andao ary tsika e! Tsara marihana fa raha oharina amin'ny teo aloha dia efa nasiana fanavaozana be ny ato amin'ny La Gastronomie Pizza Ankadikely satria efa ho herintaona izay nisian'ny zareo dia tena lasa niova be ato amin'izao. Nohavaozin'ny zareo ilay izy, tena hoe madio, tsara fandraisana dia niova be koa ilay cadre. Efa naka be dia be zay. Mini sandwich avec assiette de fruits de milkshake. Yes. Zay efa nisafidy fa efa henkenay ny nareo. Nena a, mojito a, dia burger double steak. Satria ny anareo be dia be daholo dia ny anahy koa ataoko be dia be. Assiette kebab a, fantatro fa tian'i papa io dia io alaina foana. Za maka ny io. Dia soupe tamatave. Dia farany a, assiette big love satria efa akaiky izao ny tavanao. Tadidiko hoe. Le pack bomba ty le fakandry foana tamin'ny mbola kely a. Big love. Ouais, vous attendez là, bien sagement. Miandry eo nareo fa zay sy papa ka commande any a. Ok. Salam. Hanao commande amin'izay zay. Tena Maromaro kely a, satria tena food lovers be zay. Dia Nareo ve efa ela be sokatra? Efa herintaona mahery. D'accord. Ny anay angambany a, ny alainay a, pizza viande gourmande hohanina sur place a. Dia le pizza spécial gastronomie à emporter. Dia ankoatran'izay a, aka milkshake anankiroa zay a. Dia aka assiette de frites. Burger double steak. Dia assiette big love a, dia asiana assiette kebab. Dia farany a, ty coup de cœur ty a, soupe tamatave. Yes. Misy ve ki? Eny tompoko, misy Ino moa daholo. zany misy foana Tsy na- fady, ie. Na Tsy maraina? fadifady ny kisoa na crevette. Atao misy kisoa tsy Misy kisoa. Fa misy karazany roa zany. Ah, avec porge daholo ilay izy dia izay no anontaniana Ok. kely. Tsisy ka. Merci beaucoup. Eo, misaotra Misaotra a. betsaka. Eo. Le emporter en farany mihitsy a. Dia vao niditra amin'izay izay a, dia nisy karazana. Sakafo be dia be fa nisy partie zany safidinay ataonay emporter dia misy partie nohaninay sur place. Tao anatin'izany nisy soupe tamatave, nisy assiette de kebab, assiette big love tena hoe tsara be burger double steak, Lolo zao naka an'izany dia misy assiette de frites fotsiny satria Tiffany tena tia frites be, dia manana mini pizza zareo, manana mini sandwich koa zareo ho anareo izay manan-janaka kely dia nohaninay tao pizza viande gourmande. Dia iny moa zany tena hoe conseillenay be teo ambonina plateau alu zay ilay izy dia mbola namay, tena nafana tsara, dia conseillenay be satria tena tsara, tena tsara, tena coup de cœur. The number you have dialed is not available at present. Zany no tena vrai gastronomie isan'ireo gastro tamin'izany. Ie, dia la gastronomie pizza tamin'izany za nalany ray sy tapany, pizza ray sy tapany. Ray singany. Boribory ray sy tapany. Dia Tiffany sy Mathieu nihinana milkshake sy jus. Dia nandray poulet, ity poulet ity. Dia andramantsika ilay izy Qui veut goûter à mon poulet? Moi. Ok, andraso kely kely. Malefaka be mihitsy ilay poulet a. Tsara be ilay jus. Ohatran'ny poulet grillé ilay izy e. Zany ve? Anisan'ny coup de cœur anay manokana tato amin'ny gastronomie pizza ilay poulet grillé. Tena hoe tena tsara, tena tsara dia remarquenay sy Dina zany hoe goût lasa miverina ohatran'ilay goût an'ny gastronomie pizza tamin'ny voalohany ilay nahalalana anazy ny goût an'zareo amin'izao. Izany hoe tena miverina tsara, tsara. Ohatran'ny hoe ilay hamburger an'i Lolo zao tena hita be mihitsy ny hoe bio dia tsara qualité be tsisy produit chimique tena tsara, tsara. Tsara marihana moa izany fa ato amin'ny La Gastronomie Pizza dia misy ny emporter na sur place. Izany hoe afaka misafidy ny option à emporter koa nareo. Ty pizza safidian'i Papa Dina ty zao dia le pizza spécial La Gastronomie Pizza dia 30 000 ariary daholo ny pizza ato. La Gastronomie Pizza Manakaiky ny mpanjifa. Ary vonona hiservir hatrany. Dia zay zay ny aventure-nay tato amin'ny La Gastronomie Pizza aty Ankadikely Ilafy. Ie, dia tsara ho fantatra moa zany fa misokatra 7 sur 7 ny La Gastronomie Pizza rehetrarehetra. Ie, du lundi au samedi amin'ny 11 ka hatramin'ny 21 heures na amin'ny 9 ora alina. Dia rehefa alahady koa zareo misokatra, izany hoe rehefa avy mivavaka iny ianao amin'ny 2 sasany ka hatramin'ny 9 alina koa zareo no misokatra. Dia ahoana moa fiteny zoky zandry? Andao andramana foana e!